Faliana no araisanareo a, fantsainareo ihany no arabaiky fa reto mpanabe sy fahamarinana izay miaraka aminareo reto a, mitondra anareo aty. Ka dia mampisika anareo amin'ny fianarana. Mianara tsara. Nandany ohatranareo izao koa prezidan a, vao nanohy ary mianatra foana prezidan hatramin'izao. Tsy anao dia lava ranosoa sy ny tsara ho anareo rehetra dia ho tsara miverina koa ianareo. Any amin'ny toerana izay ialanareo a, ary dia isy fanampiana kely izay atolotry ny filoan'ny repoblika ho anareo a, amin'izay karazana anampiana amin'izay frea izay laninareo taty izany a, ka dia ho atolotra anareo a defakelikely zavatra. Misaotra mankasitraka dia mirasitra sotra. Thank you.